mbola voavidinao ihany ny fangaron-daoka, dia hoe ny hena alaina sary an-tsaina. Raha te hihinana haricots verts sy totokena, dia ny haricots verts vidiana, dia ny totokena alaina sary an-tsaina. Amin'izao tiana ny haricots verts na ny totokena miaraka alainao sary an-tsaina daholo. Ahoana moa fomba hividianako haricots verts na 5000 raha ny karamako ary 200 000 ariary, miala ny jiro, miala ny rano, miala ny hofantrano, miala tsisy raisina intsony. Courgette manao tarehy ratsy ireo no vidinao 203 500. Ahoana ny fomba hamerenako ny ankohonako amin'izao karama kely zara fa misy ty? Izany hoe mandona slip izany aloha zany dia efa tsy tadidiko intsony hoe oviana no nandona slip farany, fa vidina vovon-tsavony fotsiny efa 500, vidina savony efa ohatrinona eny an-dalana eny dia tondrotondroy fotsiny izay mangetra, fa slip amin'izao dia avadika lafy tsarany sy lafy ratsiny fotsiny. Isan'andro izao lazaina fa hoe covid e, Ukraine e, zao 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 zao, ny any amin'ny firenen'ny hafa na mba miakatra ary mba miakatra 20 centimes miakatra, ny an'ny tena efa miakatra ohatrinona? Efa miakatra ohatrinona? Ao amin'ny volana janvier mividy menaka 500 600, izao ny menaka efa ho 1000. Dia na te sy na te hamono tena ary ny pozim-bola avokoa lafo be. Oye tsy problème raha akarinareo ny vidina atody e, akaro ny vidina menaka, akaro ny vidina haricot vert, tsy problème fa rehefa akarinareo ny vidim-piainanay, rehefa akarinareo ny karamanay, asorinareo hanenanao ny hetra, vitanay ny miaina amin'io na hividianay mitokana ary ny tapotsin'atody sy ny tamenak'atody fa le vola hividianana mihitsy no tsisy, fa na akarinareo daholo ary ireo entana ireo tsy problème-ko. Ny asa tsisy, ny asa izao nanao call center, maty ny jiro adiny 8, very ny asa. Dia very ny asa. Ohatra ka karamainareo mitovy amin'ny DG Cnaps daholo ny olona rehetra rehetra, 125 millions, iza no hitaraina amin'izay resaka vidina haricots verts sy hoe vidina société any, iza no nalabaraka tena hitaraina hoe tsy mahavidy menaka? Fa le karama mihitsy no tsisy, le karama no tsisy dia mahantra e, mahantra. Amin'izao, taloha mankany amin'ny tobin'ny adala dia ny olona voadonam-pitiavana sy ny olona azon'ody dia lasa adala, amin'izao ny olona mankany amin'ny tobin'ny adala izao dia olona avy niantsena, avy niantsena nividina, nijery vidina voatabia sy tongolo dia lasa adala dia any amin'ny tobin'ny adala. Izany izao no mameno ny tobin'ny adala amin'izao. Za zao efa kely sisa dia handeha any. Toa ianao mimenomenona hoe toa be tongolo be le sambosa. Amin'izao na le tongolo ary tsy ao anaty sambosa intsony fa le fonony iny sisa vidianao maha sambosa anazy. Hatramin'izay mofo akondro mba misy cadeau any, amin'izao mofo akondro ohatran'ny bibidy tsinoa iny no vidianao ohatra efa ohatrinona inona ny goûter an'ny ankizy. Dia ovaina ny ministra dia averina ny teo dia ny mankany amin'ny transport mankany amin'ny sport, ny économie mankany amin'ny affaires étrangères, fa ny vidiny ny vidiny ihany fa ny volamena mivoaka foana ihany. Fa ny vidin'entana tsisy midina na ny iray ary. Koa le bus hatramin'ny. Andriamanitra o, ary aiza moa zany ny poketrako teo? Dia ilay sezan'olona ny eto aty, dia ilay poketra zany navelako aiza? Andriamanitra o, inona no tsy nety nataoko aminao? Inona ny zava-pisotro tianao vidiako anao fa sao dia izay ny problème? Sao dia very indray koa ilay poketra?